Manana andraikitra lehibe amin'ny fampiroboroboana ny toekarena eto Madagasikara ireo tatsapa-mokatra zana-trondro tanimbary na ny écloserie paysanne. Miantoka ny fitohizana sy ny fampiroboroboan'ny fiompiana trondro tanimbary ihany koa ny fisiany zana-trondro. Maro ny tantara efa resy lahatra amin'ny fampanatodizana karpa ka manao izany ho asa. Tsotra raha teo koa ny famokarana azy ireo kanefa mitaky fepetra vitsivitsy ihany ny fanatanterahana azy. Voalohany amin'izany fepetra izany dia ny safidy toerana sy ny fitantanana ny rano. Mila manana karazana dobo vitsivitsy na tanimbary tsara rano ny mpamokatra. Ny dobona tanimbary entina tehirizana ny lahy sy ny renin-trondro, ny dobo fampanatodizana ary ny tanimbary ampitomboana ny zana-trondro izay tokony mirefy 2 ara isaky ny renin-trondro milanja 1 kilao eo. Ialana amin'ny alatra dia tsara atao akaiky trano na amin'ny toerana azo antoka ireo dobo. Zava-dehibe ihany koa ny fahaizana mifehy rano. Mila toerana tonga ny rano mandavantaona ny dobo hitehirizana ny lahy sy ny vavy. Ny dobona tanimbary famokarana zana-trondro ihany koa dia mitaky rano madio mandritry ny fotoana fanaterahana amin'ny fampanatodizana. Singanina manokana fa tokony hafana kokoa ny rano ao amin'ny fampanatodizana mihoatra ny rano ao amin'ny dobo fitehirizana ny trondro vavy. Ny renin-trondro sy ny ray-trondro zany tsy azo ampiarahana ny dobo misy andry zareo mba ilana amin'ilay pente sauvage zany. Fa atokana ny dobon'ny renin-trondro dia atokana ny dobon'ny ray-trondro. Dia rehefa apiteraka azy zay vao samy alaina ao amin'ny dobo misy azy avy dia alefa ao amin'ny dobo fampanatodizana. Rehefa hamokatra zana-trondro dia zava-dehibe ny fananana renin-trondro matoa iray milanja 800 grama farafahakeliny ary trondro lahy 2. Toerana samihafa no ametrahana ny lahy sy ny renin-trondro ary ny volana jona dia efa sarahana avy hatrany izy ireo mba ilana amin'ny fanatodizana tsy voara-maso. Dingana maro no andalovana rehefa hamokatra zana-trondro. Omanina ny dobona tanimbary ampanatodizana herinandro mialohan'ny daty eritreretina ampanatodizana ny renin-trondro. Eo anjoron'ny tanimbary fiompiana no asiana amin'ny faritra fampanatodizana raha tanimbary no ampiasaina. Raha dobo kosa dia mitokana mihitsy ny dobo fampanatodizana ary samihafa amin'ny dobo fiompiana zana-trondro izany. Ny habe ndray zany ny dobo fampanatodizana aloha dia ny anay telo metra ny sakany dia 4 metra ny lavany. Ny alaliny eo amin'ny 1 metatra eo dia ny misy rano zany eo amin'ny 90 centimetra eo. Amin'ny fotoana fampanatodizana dia jerena tsara raha vonona ny trondro ampanatodizana. Dia io efa misy mivoaka fotsifotsy io ilatsy ranoko. Tanareo io fotsifotsy io. La efa vonony ity zany. Fa ny trondro vavy botsina ny kibony. Io. Faharoa menamena le fivaviny zany. Efa vonony izy zay. Eny amin'ny tontolo voajanahary dia mipetraka eny amin'ny bozaka ny atodin'ny karpa. Amin'ny fiompiana kosa dia mampiasa kakaban ny mpiompy mba hametrahany renin-trondro ny atodiny. Betsaka ny zavatra azo anaovana kakaban fa ny ataontsika androany ity zao dia ny anjavida. Ao anatin'izay tsy hoe anjavida ihany akory ny fitaovana afaka anaovana azy fa afaka ampiasaina ihany koa na volombato na tsikafona na volona barata regny fa miankina ny zava-misy eo toerana ihany. Ohatr'izao kosa amin'ny fampiasana tsikafona. Ity tsikafona ity zany tena tian'ny trondro ny manatody amin'ity. Ny antony dia tsotra. Ny trondro zany rehefa manatody dia amin'ity zany raha mitririsika dia milahatra amin'iny zany le atody mamotsifotsy amin'iny. Tena feno ity zalahy. Alaina ny farafara fampanatodizana toy ny anjavidy ohatr'izao zany dia atsatoka ao ampovoany. Ny fampanatodizana io zany ilana lehibe arakaraka le halehibean'ny ny toeram-panatodizana. Rehefa voapetaka ny kakaban amin'ny dobo fanatodizana dia afaka ampidirina rano amin'izay ny dobo na tanimbary. Miaraka apetraka ao anaty dobo fanatodizana amin'izay ny trondro lahy sy ny vavy ary miandry fotoana anatodizana. Ny volana septambra no manomboka ny vanim-potoana fampanatodizana. Ao arian'ny fanatodizana dia afindra ao amin'ny dobo fanafoizana avy hatrany ny kakaban. Maty ny atody raha mivoaka ivelan'ny rano mihoatra ny 2 minitra. Rokatra amin'ny 4 andro arian'ny fahafoizana indray no misokatra amin'ny vavan'ny zana-trondro ka omena sakafo izy ireo. Tamenaka atody anankiray ny andrahoana dia kosehana ao anaty ranona 5 litra eo. Dia iny ny araradraraka manodidina an'ilay tsikafokafona. Rehefa foy ny atody dia tokony atomboka ny fanamasahana ny dobo mba hampitombo ireo bibikely sakafony zana-trondro. Azo ahotrika mialohan'ny dobo ihany koa ny mololo na bozaka maina izay manabetsaka ireo bibikely ilain'ny zana-trondro amin'ny fitombony. Azo atao koa nefa ny manome sakafo hafa ho an'ny zana-trondro. Ny sakafona trondro zany dia izay ihany mikarakarana azy. Ny vovoka soja, ny koba dia ireo ny ampifangaroanay.
dia izay vao lefa ty 5 andro aoriana amin'ny fahafizana dia lehibe tsara ny zana-trondro ka azo amidy. Afindro ao anaty fitaovam-pitehirizana azo antoka ny trondro 420 ora alohan'ny hitondrana azy. Tsy tokony raisina amin'ny tanana ny zana-trondro. Tsika tsy mandray amin'ny tana zany fa resaka sotro zany nampiasaintsika. Azonareo. Ty zany fangalana azy ery anatin'le apaly. Dia arotsaka raha sao dia efa anisany tsika tiana zany no ansatsika azy zany zao. Mba hahavitsy ny tapa-fatesan'ny zana-trondro dia mila fitandremana ny fitondrana azy ireo. Fitaovana azo ampiasaina amin'izany ny sachet ka ny ray ampatelo ny rano ary ny roa ampatelo ny rivotra. Ilaina ihany koa ny fanoloana rano raha lavitra ny lalana hitondrana ireo zana-trondro amidy. Azo atao ihany koa mampiasa aérateur. Rehefa eny an-tsena dia soloina rano matetika toy izay ihany koa ny zana-trondro. Maro anefa ny olana sedraina amin'ny famokarana zana-trondro. Ny voalohany indrindra aloha dia tsy fahampian'ny rano. Faharoa manaraka izany koa dia fanarahanao maso araka ny toetrandro. Fahatelo ny biby na vorona mihinana ny zana-trondro na ny rentrondro ankoatra ny mpangalatra. Mpangalatra trondro zany no tena mahatonga ny olona vitsy manao dobo na tanimbary aty mpangalatra amin'ny andro alina ny tatahany le zavatra. Izay nanaovako ny titranitsanareo ty. Ty trano ty zany dia eo ampovoan'ny doboko. Zany hoe nandro na alina zany dia misy gardien mipetraka ato. Le fomba hitandremana le sécurité zany no mba anaovanay ny safidinay azy hoe aleo ato no asiana ny fampanatodizana trondro. Satria akaiky kely eo ka raha vao miraona ny alika afaka mitondra torche mijery hoe inona no atao ambany avaratra ato. Ny trondro izay nojifain'ireo mpanatavy dia atao andobo na an-tanimbary. Ao ny toerana hitombony mandrapahatonga azy ho karipa lehibe fihinana. Azony rehetra tao ny famokarana zana-trondro rehefa araka tsara ny toromarika izay nazavaina teo miampy ny fanazavana eny amin'ny fiofanana.